Faly miarahaba antsika rehetra rehetra izay manaraka an'izao horonantsary izao a. Namana Don Spirou miaraka amintsika miaraka amin'ireto bandy anankiroa ireto a, izay mahafinaritra be a. Ety amin'izao toerana izao no ahitanareo anay, hitanareo izao toerana izao a, somary toerana mahafinaritra izy a, eto a Tamatave ya. Io. Sao dia gaga nareo hoe aiza ary izany toerana misy anay izany a? Aty amin'ny atao hoe 501 tsika, Miami. Ya. Reo ny soldat reo a, miaraka amintsika. Mety ho gaga nareo hoe inona indray ary ity zavatra ataon-dRadaona ity. Mazava ho azy. Tafa zany ny anaran'ity zavatra atao ity e, tafa, tafatafa amin'ny olona tafa e, zay izy, zay dia nafohezina hoe tafa. Reto soldat reto, soldat efa tafa reto, ya takodimiana, dia tsisy vina amintsika intsony. Somary resaka self cam zay no mandeha eto a, tonga dia live zany ity resaka ity a. Eto izay no miresaka, sendra nihaona teto izay dia tonga dia raikitra teto ny sery e, an an, zay le izy. Dia faly miarahaba anareo mitsam aloha zany e, faly miarahaba anareo mitsam, groupe Takodimiana izay ahitana ny ry zalahy reo zany a. Dia aleo aloha adikadintsika ry zalahy reo dia amin'izay fantapantatrareo hoe iza marina dia ahoana. Raha dia misy bandy akama anankiray koa ry lavitra ry, ry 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 anaty fiara ry. Asio kobakobaka kely aloha. Iny lasa nisaka iny le fiara iny e, iny e, andraso fa ho aseho antsika eo a. Zay no maha live an'ity zavatra ity zany. Iny, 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 iny. Asio kobakoba. Iny, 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 iny. Andraso fa ho asehoko antsika eo fa tsy maintsy handalo eto amin'ny lohantsika eto manko le fiara dia hitanareo iza ary za soldat. Manatry e! Zay miandry fanatsoanareo e! Ya, ya, ya. Ya. Ya, ya. Ao, hitanao areo amin'izay fa misy izany mpankafy izany an, misy ihany koa ny bandy akama, sady bandy akama ireny no mpankafy an, mpankafy Takodimiana no mpankafy Don Spiro ihany koa. Patricio iny, Patricio, Patricio mivady ireny hitantsika teo ireny. Anontanian'izy mitsam amin'izay tsika hoe nanao ahoana sy manao ahoana marina moa izany hoe Takodimiana izany. Aloha somary hilatsaka ampovoany kely raha ohatra ka mety an. Humm live ty de tonga de tsy mitapaka ty fa to de revy miainga ty a, tonga de miaraka amina soldat be anakiroa tsika, atodiko makato aloha zany, humm sa makato? Iza no mety amintsika? Fetaky Mamay Negro. Ao amin'ny Fetaky Mamay Negro, ya efa zay efa rentsika zay zany ny nom de guerre, Fetaky Mamay Negro, humm Takodimiana, oviana moa zany no niforona zany hoe Takodimiana zany? Ya Takodimiana zany moa zany Bon, manana mbola tsara anareo jiaby jiaby zany e ze mahita an'ity sary ty, camera mandeha, selfie mandeha ambalapasika, mandeha an'arabe, tafatafa ozy ny grand transpiro ato. Ny takodimiagna zany nanomboka 2019 2020 teo zany efa nionongonona tao zany ry zalahy fa 2020 zany izy zay vao tena namoaka vokatra. Dia 2021 izao moa izany mbola velona soamantsara ny Takodimiagna dia faly mametraka fitiavana sy sangan'asa vaovao ho anareo mpankafy jiaby jiaby. Misy firy eo ny mandrafitra an'ilay hoe Takodimiagna? Mbola betsaka jiaby eto Tamatave sy ny izay mijery an'ity vidéo ity. Anatin'ny takodimiana misy anankitelo ry zalahy fa ny anankiray zany mbola tsy eo. Misy zavatra karakaraina kely. Zay mahatonga ny mijanona tonga eto mifanena amin'ny Radens Bureau a. Ya. Le fihaonana koa hitanareo tsara fa ety ankalamanjana izahay io a, fihaonana tampotampoka ity a, fandaharana ity moa zany dia efa ho arahanareo tsy tapaka indray eto amin'ity anarahanareo azy ity a. Inona moa zany no tena hoe gadon-kira tena manavanana an'izany atao hoe takodimiana zany? Ya, ankapobeny moa zany zay zany samy manana style-ny daholo, samy manana ny mahazatra anazy tamin'ny tany misy anazy zany, karaha anahy zao za bandy tanatin'ny boom-bap, de nandeha ny fotoana, anao zany mila magnano raha par étape, de ao koa zany misy an'ingahy be RGT, izy moa bandy trap man amin'ny tanàna nefa ndraiky izy Tsy mifidy instru koa izy, tsy voatery kosa hoe kilalaka sy ny tariny zay tsy mifidy instru fa mbola agnatin'ny tontolon'ny urbaine zany mbola semaine takodimiagna zany ankapobeny. De namana anankiray io moa zany Prudence Smith, rnb ndray le dala. Dia natambatra zany ny fiarahana dia samy manana ny style anazy daholo ao. Bandy tamina groupe hafa daholo sa hoe samy nandeha solo tany ho any daholo no mivondrona ao anatin'ity Takodimiana ity amin'izao? Le izy moa zany, ia misy tanaty groupe, de samy nandeha solo koa de teo nifankahita hoe ahoana tena mahafinaritra rangahy raha tsika miara-mihira. De natao le izy de mahafinaritra be le izy. Zao mitsangana ny Takodimiana, ahitanareo an'ireny zarco zarco reny. Ya. Tegna nifankahitanay telo lahy zany moa zany tao amin'ny studio BSK Record ao Canada. Anisany nikarakara ihany koa zany nanome hevitra anay hoe lesan'ireo tokony hiaraka hanala groupe anankiray. Dia tsy nandà moa zany zay fa dia nataonay ilay fiarahana, nasiana evasy kelikely, dia jerena natsiro be, dia nitohy hatramin'izao ny fiarahana miasa zany. Matsiro! Rehefa ohatra ianao zany liana te hahafantatra an'izany hoe iza marina izany Takodimiana izany dia ohatry ny ahoana ny vazon'izany Takodimiana izany? Efa hitantsika any anatina réseaux sociaux izy izay sa sa ahoana ry izy mitsam? Ya efa misy ka, efa ao zany anatin'ny youtube ao misy aminatin'ny point fr TV ao anao dia efa mahita ny clip-nay, anaty facebook ao anao mahita Takodimiagna official. Maro e, efa tsy voatanisa intsony zany le tany misy an'le ry ao fa dia efa anjaranao foagna zany mieritreritra hoe aiza amin'ireto no jereko Takodimiagna official ve sa point frtv zay le izy. Daholo amin'ireo a. Lehilahy daholo no mandrafitra an'ilay Takodimiana raha ny fahazahoako anazy. Tsy mba nanam-paniriana ve hoe mba tokony hoe misy feo an'andriambavilanitra ihany mandravaka azy ity sa tonga dia hoe ah, ohatrohatr'izay ilay revy? Fanirianay aloha mba misy sipa ao anatin'ilay Takodimiana dia miara-miasa amina sipa koa aloha ohatran'ny tena hoe mety ho saro-piaro angamba ny ramose dia hiady aminay foana. Fa mety mbola ho avy zany ka. Ya, resaka daholo zany fa tsika zany anatin'ny tontolon'ny mozika tsisy ankanavaka zany io e. Na mama be na mademoiselle io fa anatin'ny tontolon'ny mozika zany mankafy Takodimiana dia efa mafika miara-miasa. Ya. Fa tiany tenenina foagna zany hoe zay zany tsy miavona, zay zany tsy misalasala fiara-miasa de aza misahirana zany aby hoe hitady numéro zany fa efa agnaty facebook ao daholo anao de efa afaka mikoragna aminay. Takodimiagna zany soraty tsara mihitsy de efa hitanareo ao zany mombamomba anay de afaka mifagnantso antsika. Efa misy firy eo zao ny tena hoe vokatra novokarin'izany hoe Takodimiana zany raha ny clip na ny audio? Ny vokatra moa zany efa maro, ny maro amintsika moa zany efa mandeha amin'ny folo e, efa manana sangan'asa zay zany ry zalahy. Fa album raiky. De ny sary mandeha anaky telo eo zany niarahanay, anaky efatra zany e, de any zany mbola misy fahadimy fa mbola tsy mivoaka fa atao surprise ho anareo mpankafy jiaby zany ny fivoahany. Ia. Mazoto miketrika zay koa manko ry zalahy reo a, raha tsy nisy an'ity le hamehana ara-pahasalamana ity mety efa vitan-dry zalahy clip daholo koa zay hira anaky folo album raika zay a. Manao ahoana indray ary ny mahakasika ny hetsika akatokato sa tsisy mihitsy aloha noho ity hamehana ity? Amin'ity confinement ity ohatran'ny sarotsarotra mihitsy le manao hetsika satria tsy maintsy manara-dalàna zany tsika e. Dia aleo arahana le lalàna fa manjary ataon'ny sasany hoe ireny ve hoe artiste tsy manara-dalàna ireny tsy mety zany. Fa aleo miandry kely fotsiny tsy maintsy tapitra io confinement io, resintsika corona io. Mandeha tsara ny lamina, lamina. Tsy hainareo na mety ry zalahy indray ny hamokatra hira vaovao hoe resintsika corona. Resintsika corona. Ya, reto mpanakanto reto, antsika jiaby reo. Takodimiagna ny antsika jiaby daholo. Zay le izy. Ya, matetika ny mpanakanto zany, indrindra fa rehefa mpanakanto lehilahy dia matetika somary manavonivony foana hoe efa mba misimisy fofofofo ve any ambadimbadika any e, an an an. Sa hoe dia tena tsisy mihitsy, ao indray ny hoe mba efa firy zao ny ankizin'ny zalahy reny an. Mijery anareo eto manko tena tonga dia tovolahy be daholo dia tsy maintsy mipetraka ihany le fanontaniana. Ya, marina zany e. Situation amoureux moa zany tonga dia efa kopy ianareo e. Tsika manambady aman-janaka. Mamelon-tegna, mitokantragno, ohatrohatry zay. Ya. Ah, tena tonga dia. Aloha za ime kely mihitsy aloha. Mahasahy mijoro le Rafetaky a, tena mahasahy mijoro Rafetaky ao anatin'izany tena lehilahy. Maro manko milaza hoe raha vao artiste zany dia mampirafy. Tsika tsy manao an'izany fa ray fotsiny. Ray ihany dia efa ampy fa tsy azo atao maro zany hoe ohatra zalahy tandremo vitana rafotsy fa tsy mety e. Le hatrany ihany dia efa izy e. Ya ya. Manao ahoana moa izany ny fomba famoronan-kira indray ao anivon'ilay hoe Takodimiana hoe misy anankiray tena mpamoron-kira ve sa miaraka mamorona daholo sa ve hoe rehefa tonga ao amin'ny studio rangahy dia ity fotsiny ny feon-kira fa eo tsika vao samy mamorona na ohatr'izany? Ya, eo amin'ny famoronan-kira moa izany, instrumental aloha izany ketrehina voalohany an. Vita ny instru an, izay fitondrana ny nenay an. Vita ny instru dia efa efa anatin'ilay instru namena io izany efa misy thème napetraka hoe zao le thème antsika anie ohatra hoe jejojejo, ohatra hoe sarotra fiainana dia efa samy manao ny nenazy ihany dia asiana répétition kely sao dia tsy mifanaraka, vita moa ny répétition dia misy correction kely moa amin'izay fotoana dia atao le correction dia masaka tsara ny ketrika dia zay vao andrahoina anaty vilagny. Amin'ny studio zany. Te hanontany ihany koa aho amin'ilay hoe nareo efa samy nanana ny lalana nodiavina izay ihany an, efa nanomboka oviana sa efa tena tamin'ny fahazazana daholo ve no efa nanomboka niaina tanaty mozika sa hoe oviana mihitsy no tena nanapa-kevitra niaina tanatin'izany sehatry ny mozika izany an, natomboka ato amin'ny Ray RJT ato? Ya, RJT Beb zany efa tamin'ny taona 2008 no nihira, hira voalohany. Tamin'izaho moa efa nanam-paniriana nahita bandy akama, nahita an'i Hery Zoky Lafitaky Maman Negro amin'ireny Maman Kokolos ireny dia nankafy be. Hay tamin'izany izy efa nalaza be tamin'ilay Maman Kokolos iny. Ah, haiko indray iny hira iny ah. Ary izaho vao naheno an'iny hira iny tonga dia hoy izaho hoe tena ça va be izany vazo izany. Raha mbola tsy naheno an'izany ianao ah dia asaiko ianao hijery foana hoa hoe jerevo ao amin'ny youtube, jerevo ao amin'ny pejy Takodimiana, jerevo ao amin'ny facebook Takodimiana fa jerevo koa any amin'ny FRTV, amin'ny groupe FRTV dia jerevo ihany koa ny ao amin'ny youtube Fialambolin'ny Rehetra TV ahitanareo an'izany maman kokolos izany fa tena tonga dia manaiky anareo hoe ça va be ny gadona hoentina ao anatin'izany ah, izay raha fitako moa izany ny angadina ananana sy vy nahitana an'izany hoe maman kokolos. Tany amin'ny 2008 tany zany ny RJT efa nihira dia nandeha solo foana zay tamin'izay fa efa taty aoriana zany vao hoe tonga amin'le faniriako zany za e. Dia nitafatafa tamin'ny Rafetako Mamenegro dia ahoana rangahy mba tsy mila fiditra kely. Zao tsy rava zao zay hatramin'izao, mitsangana foana dia mifampodimiana amin'izay misy. Na dia ataontsika hoe mandalo miserana ary ny takodimiana amin'ny olombelona, ny an-dry zalahy kosa tonga dia takodimiana mipetraka mandra-maty izy raha izay fahazahoako an'izay resaka izay sa ahoana ny fahitanao? Zay mihitsy zany le izy e, le takodimiagna moa zany indesina hoe hampihavagna antsika zany ankapobeny zany satria tsy ataotao fahatany zany zavatra io zany e. De anao manko zany misy miteny olona hoe mahita amin'olo bevoka no mampisy takodimiagna. De zay zavatra zay zany aminahy manokana zany azoko za zany mbola tsy matoky tsara hoe zay marina ve le izy sa sa mipoitra tampotampoka ve le izy sa tsy miala anaty saignanay mihitsy zany hoe ny tegna lasa mifamaly taminay zany le raha raha ohatra ka nandeha le resaka tamin'ny andro zay fotoagna hoe inona no tena mahatonga takodimiagna io. Lasa fifamaliana taminay zany le izy. De ndreo rangahy tonga de taty afara nitsangana le groupe de tô takodimiagna zany izy satria samy manana ze raha zakainy aby olo jiaby. Raha aminahy manokana moa zany takodimiagna iny misy olona miteny hoe manano miarahaba raovana koa zay vao afaka izy e. Nefa raha ny dinihiko ihany zany izy efa sitrapony takodimiagna io mihitsy hiala de hiala izy. Nandeha dokotera anao, nandeha ho aiza anao koa fa tsy hiala tsy miala. Aminahy manokana. Zay zany no tena hoe nahatonga an'le anaran'le anaran'ny tarika hoe Takodimiana. Takodimiana. Zay zany sitraponay hiala anatin'ny lamozika sy ny groupe-nay ty. Tsisy le Takodimiana. Ary zay koa tsy sahidy sao dia tratrana takody miala e, manome lamozika anareo foana zay e. Ein, satria raha vao mahidy mozika ry zalahy dia takody miala mipetaka. Zay vao tonga amin'ilay anarana groupe ilay hoe takody miala zany fa aloha zay rangahy manome foana zay, omenay zay tianareo. Ya. Mpitarika takodimiana ve izany ataontsika hoe mijanona fotsiny amin'ny hoe eto amin'ny sehatra ohatra hoe eto amin'ny faritra Atsinanana fotsiny sa ezaky ny hivelatra mihitsy manerana ny Nosy sy mety hoe any andafin'ny riaka? Sarotra dia sarotra mihitsy izany hivelatra izay e! Hoe handeha amin'ny faritra fa io moa izany miankina amin'ilay organisateur hoe tongava aty rangahy fa manao live aty nareo fa ohatran'izay ilay izy. Izay no tena fanirianay izany. Arakaraka condition zany e. Condition eo. Raha jiaby moa ka misy condition daholo. Raha vao milamina zany condition zay mandeha. Zay tsy tsy mandà fanomezana. Ya. Ya. Miankina amin'iny foagna zany hoe ratsy moa ny condition dia ezahana alamina eo. Fa tsy hoe ratsy dia ah jambo ihany tsy manao an'izany zay. Fa zay maharitraritra iraisana. Hita mahakasika an'izay indrindra, misy teny fanentanana ve ho ataonareo zany? Ya ya fanentanana ho antsika mpankafy jiaby zany tiako tenenina io zalahy io a. Ya ya. Ny fanentanana moa zany de zao e, antsika mbola anatin'ny hameham-pahasalamana e, samia mitandrina, raha ohatra marary anao marary za. Tsika mety mifankahita an-dalana agny an! Dia samy miaro tegna. Tsy hoe mahita anay tsisy cache-bouche eto dia hoe ah ery zalahy aza tsy manara-dalàna. Misy zay fa noho ny interview mandeha amin'ity fandaharana tafa ity dia tsy maintsy esorina aloha zany e, mba ahitana renay tsara ihany koa. Dia ny hafatra ho antsika mpankafy moa zany, tohizo hatramin'ny farany ny fankafizanareo sanganasanay, zay vonona manome. Vokatra ça va fafampo am raha jiaby jiaby misy hevitra moa zany de efa tsipazo anatin'ny page nay ao hoe zao rangah ataovy sera karanjao fa ça va be mety am lesany zao magnano zany zay ya atsika samby eto na dia na dia avy eto Tamatave na dia any Antananarivo na dia aiza koa fa mafantra takodimiagna tsika tsy miagna fa miaraka fogna raha vao mi deconfiner zany atsika anie dia ataovy tsara foana ny ny condition araka ny teninay teo e, zay zany tsy mialon-jafy zay, zay vonona foana zay magnano raha tsara dia afaka amin'ny contact anatin'ny groupe Takodimiagna, anaty clip-nay ao koa zany misy contact dia ao afaka mifampiresahana, tsisy zavatra hoe be karakôry hafa. Miankina amle zay fifanarahantsika ao foagna zany ankapobeny fa zay zany libre foagna zay, misy hetsika karanzao na mi deplace na any Majunga na aiza na mariage na anniversaire zay magnano zay koa fa hetsika mahafalifaly. Zay zao manao zavatra retraretra foana e, na live io na animation, afaka tena mi-anime mampifalifaly anareo ny ataon'ny Takodimiagna. Magnano interpretation koa zany Takodimiagna e. Magnano hiran'olo hafa, magnano hiran'i Erdin regny, magnano hiran'i ery mpanakanto malagasy e an, magnano hiran'i ery regny ery Rarigot tsy mipoera regny ataonay daholo koa fa misy mankafy an, ya ya. Avy ao ry Mija, Ya, ataonay version daholo. Takodimiana. Ya. Ya. Eh, ao anatiny ao daholo zany zany rehetra rehetra zany. Afaka magnano comédie koa zay agny. Mampime olo, mampifalifaly za madinika. Ya, ho antsika sekoly zany dia efa afaka mampiantso an zareo mampifalifaly za madinika. Satria moa ka maromaro za madinika tia zarikô io. Ya, fa ataonay agny daholo io zarikô zarikô a. Ya, marina tokoa fa anisan'ny tena hoe raha miteny baiko dia hoe tube, tena tube mandeha be mihitsy iny resaka zarikô zarikô iny. Ahoana ny niaingan'izay inspiration anareo amin'ilay resaka zarikô izay? Iny zarikô iny zany zahay sy Rafetaka zany tena nihodinkodina tamin'ny bord tany e. Dia nisy amin'ny hira iny manko izy oui efa ela reny ny zavatra malahelo hoe dia ahoana rangahy atao thème rangahy ilay zarikô satria zarikô tena mampamoaka an'ilay fandehany e. Non, ya ya, ampiko kely zany fanazavan'ny Rerjy ity a. Zerla zany moa zany taloha tamin'ny mbola tsisy resaka hoe coronavirus sy ny tariny zany a, libre be zany tanàna de mibalabala any amin'ny bord ny Tamatave izy e, mipetrapetraka de tafikohaka kely moa zany re tsy teny mikohaka moa zany nangetra sao de tsy haintsika anie e inona hono tena local tamin'ny soir hoa tsaramaso lesy hozy ingahy, aleo rangaha hoa atao vazo zany e. De nandeha ni-inspiraka de iny izy nataonay. De tena mipoaka tokoa le zaricot, napoaka tahaky vilany le zaricot a, aa lasa tube be le zaricot zaricot zaricot, mety ozy izy nareo mety hijery koa nareo zany any amin'ny youtube any hoe zaricot fa tsy zaricot ny anaran'le izy any fa inona ny anaran'le izy any amin'ny youtube any tsaramaso? Tsaramaso. Tsaramaso. Raha vao manoratra zany nareo hoe Takotomiana tsaramaso dia efa hitanareo ao zany hoe zarco zany raha te ho hitanareo ny horonantsariny zany a, raha te ho hainareo koa zany hira zany fa anisan'ny mandeha be zany aty amin'ny faritra atsinanana aty zany hira zany a, vokatra 501 pur original 501 izay vokatra izay. Le RJT sy Feotaky voatonontsika foana matetika eto, tena anarana ve izy io sa nom de guerre fotsiny amin'ny maha mpanakanto? Izy io zany tena anarako e. RJT baby. Le R zany Randriamiadana, de J Johary, de le T Tanjona, de le B be zany bandy bôgôsy. Zay mahatonga an'io RJT baby io e. Ie, bandy bôgôsy rehefa Bandy jerena amin'izao bôgôsy. tokoa ny tovolahy tonga de asiso. Aiza! Ya. Petrapetraka tsara. Petrapetraka. Ya, ya. Mhm. Ya ya, ny anahy ndraiky moa zany tsisy hoe fetaky bebe an. Ya ya. Fa fetaky mamay negro. Mamay negro, inona tonga Mamay moa zavatra. zany Ah. ty tanantsika ty eto zany misy trace may io fa tsy hita moa zany izy amin'ny cam fa ah, mbola kely zany antsika may. Feu amin'ny teny vazaha moa zany efa mazava tsara amin'ny teny gasy afo. Izy zany tonga de nandeha ni-inspire de hoe ohatran'ny hoe le afo mihitsy zany ni-attaque anazy satria tsisy zavatra tsy nampoizina mihitsy zany io e. Fa fitaizana atao zany nisy zavatra nokarakarainy de voadonany le zavatra, very pétrole, ny tonga de nitosaka ohatran'izao le pétrole de labozia latsaka ny rehetra tonga de ohatran'ny hoe ni-attaque anazy zany zany le afo tamin'izay fotoagna araka ny tantara. De may ty tanako ty. De koa fa niangaly lamozika moa zany anao de tsy maintsy mila nom de guerre ihany tsy de napetraka anazy zany izy feu tac. Ya. De mamay moa zany afo mamay. Negro moa zany za black. Ya, aty amin'ny famaranana ny fandaharana isika izao io a, efa nampanantenana tery am-piandohana fa hanao freestyle kely ry zalahy ireto a. Ankasitrahana aloha, ankasitrahana sahady atsipy ny fisaorana ho an-dry zareo nanaiky nivahiny tato anatin'ny fandaharana tafa. Dia amin'ny manaraka moa izany a, mety mpanakanto hafa indray no mitafatafa miaraka amintsika. Teo aho satria izaho moa izany eny an-dalana eny dia tonga dia izay hitako dia tonga dia raisiko amin'izao resaka tafatafa izao fa izaho koa izany tsy tsy midodika e! An! Tsy midodika antsika fa tonga dia izay mifanena amintsika eny dia efa izy e! Vavany io! Tsisy fiomanana io! Dia tahaka izany koa ny an'ity a, freestyle tsisy fiomanana fa mialohan'ny hiresahana an'izay a, hoe nanahoana ny antony nihaonako tamin'ny zalahy teto a, somary nandeha tety amin'ity toerana ity aho fa somary hamonjy Tatsy amin'ny ataontsika hoe toerana anankiray hitantsika io amin'ny sary maitsomaitso be io, mandeha eo akao zany namana Don Spiro somary andeha hanefa assurance dia nitrotro teto zany izay telo mitsam, dia ny izy mitsam indray zany aloha anontaniana hoe inona moa no tena anton-dian'izy mitsam teto raha RJT? Ya, nahatongavanay sy Rafetako amin'ny toerana eto zany handinika projet avoaka zany zay. Hoe inona ny thème, dia ohatry ny ahoana ny instrument ataontsika, dia izao hitan'i Radon izao e. Ie. Ya, dia efa vonona ao ny ataontsika hoe freestyle zany an, izay nomanina kely ao an, dia Rafretaky no hitondra an'izany amintsika eo an, miaraka amina tonga dia freestyle e, freestyle tonga dia Ya, ya. hainareo zany freestyle Inona zany. zany le gamin-kira tadiavinareo e? Oh, zay zay tonga de mety hoe metimety aminao fotsiny alefa de zay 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 ataontsika hoe zay. Aleo jerentsika kely ny Alay fruit ao. a, magnano raha moa ka ianao ihany mila raha matsiro. Ah, hitanareo amin'izany fa tena mpanakanto ireto bandy ireto satria tsy nieritreritra mihitsy zao zalahy hoe ho ampanaoviko freestyle aty amin'ity toerana ity aho. Tsy nihaona ny tsy nieritreritry ny nihaona amiko koa nefa tsy misaraka amin'ny zalahy ihany koa zany ny tena instru sy ny sisa. Alefa ara raha fetako fa efa za miainga izany le izy. Maregny tsara. Yeah. Aza tsôtsôngza amy 19 Vakilan'ny rafotsy. Aza tsôtsôngza amy 19 e Vakilan'ny rafotsy. Zôbeky animbara ewana eh Zôbeky animbara ewana Aza tsôtsôngza amy 19. Aza tsôtsôngza amy 19 e. Fô mandromboky rafotsy e Sao dia beka animbara marobe e Ndraikindraiky izy koa mafana agnaty bodofotsy Sarony tampiarina antsiny koa ny mandefy e Zegny tsy koragna lavabe Zegny koa no marina zegny viavy Anao moramora sao dia beka animbara Fa manderaka za koa ny manimba tokantrano eh Kus Kaza tsôtsôngza amy 19 Vakilan'ny rafotsy Aza tsôtsôngza amy 19 e Vakilan'ny rafotsy. Zôbeky animbara ewana. Animbara? Zôbeky animbara ewana. Niany niany alatsinainy famitafatafa tete fampikorokoragna miaraka amy gadon spiro fetakely tsy ty aketo mitrasy paradis andratsimilô zeky migeto tsisy mampiasa lô satria falifaly ny aigny karaha tsy faty satria miaraka amy lamoziky gony takody miagna io mame troky bene oh ty tsisy midoko tsy miala fô zay aketo fogna mametraka sanganasa big up boy ho an'ny mpankafy jiaby respect ho an'ny ray aman-dreny nanombo respect ho an'ny zay nankafy jiaby peace aminao agny raha jiaby zaho e kasa tsôtsôgno za amy 19 vakilan'ny rafotsy aza tsôtsôgno za amy 19 e vakilan'ny rafotsy e zôbeky animbara ewana e zôbeky animbara ewana yao. Big up ho an'ny jiaby jiaby zay nagnaraka ty tafatafa. Big up, big up ho an'ny bandakama jiaby Andalapaska, Respect. Dépôt, Kirihiry, Tanabosegny, Tanamakoa, faritany Toamasina jiaby. Jiaby azo adino e. Ya, tsy adino, tsisy kagna feny games agny. Mbola ho avy le clip-n'ny Fenerivo. Calme fotsiny anare de mametraka fisaoragna be ho an'ny mpankafy jiaby de zahavy zay madiniky ho antsika olo maventy amin'ny tanàgna ny Toamasina fa azo atao ankila baoly bandy kely. Hitanareo amin'izany, Toamasina ny resaka fa mbola ho avy ny clip-n'ny Fenerivo ozy izy niafatra teo a. Kopa-tanana be izany ho an'ny Fenerivo jiaby e. Mbola tsara be, akory aby nandry. Koa fa andeha Fenerivo izany tsy maintsy lalana ombana ihany koa Foulpointe. Kopa-tanana be ho an'ny Foulpointe mianakavy e. Ya. Rehefa miala any Foulpointe indray avy any Fenerivo maka aty dia efa Toamasina izany dia efa voaresaka teo moa Toamasina dia efa Toamasina jiaby tsy ankanavaka. Oe. Zay ary ny lava zay ny fohy fa dia mametraka mandra-peona indray aho mandra-pitafa amintsika indray e. Veloma jiaby. Iny lara rasta. Dédicace manokana iny aho ho andra rasta hono. Salim rasta frère.